Efa rivodoza io tamin'ny 5 ora maraina izy efa nahazo anarana, ny dikan'izany efa rivodoza izy. Ary raha tamin'ny 3 ora hariva teo izany ny foibeny dia tany amin'ny 400 kilomètre avaratra atsinanan'ny Sainte Marie no nisy azy. Ny rivotra miaraka aminy moa izany dia mbola manodidina amin'ny 80 kilomètre isan'ora ihany ary arahana tafiotra 110 kilomètre isan'ora. Amin'izao fotoana io izao dia somary mikisaka miakandrefana hatrany, mahafaka eo amin'ny 12 kilomètre isan'ora eo izay fikisahana izay. Ka noho izany izany, hatreto aloha izany dia ireo filazana rehetra nalefanay tamin'ny maraina dia mbola tsisy miova izany amin'ny ankapobeny. Ny vinavina koa izany hatreto mbola tsy misy miova satria vinavinaina izy hiakatra ny tanety izany amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Antalaha iny rahampitso manodidididina eo amin'ny 10 ora eo maraina izany. Izay izany ny mahakasika amin'ny ankapobeny ny momba ilay rivodoza. Dia tsara marihana ihany izany fa efa mibetsaka ny orana amin'iny avaratra iny sy ny morontsiraka atsinanana iny dia raràna tsy hanirika intsony izany, ampitandremana ny mpampiasa ny ranomasina manomboka hatreo amin'ny Diego ka tonga aty Taolagnaro aty. Izay izany mahakasika an'ilay rivodoza Eliakim. Izy moa rehefa mahatratra ny hoe izay rivodoza izay dia efa azo lazaina hoe manimba zavatra izy izany. Efa rivodoza izy manimba zavatra fa raha ny heriny kosa aloha dia atao hoe mahery ihany izy satria mety hahatratra ny cyclone tropical izy izany. Amin'ity indray mivoaka ity. Ny mahakasika ny toetr'androntsika indray izany an-drenivohitra dia manomboka amin'ny zoma hariva izany dia ny rotsak'orana aloha izany dia efa hanomboka hisy ny zoma, sabotsy, lahady eo izany dia somary efa hisy ny rotsak'orana amin'izay fotoana izay. Ary ilay cyclone ve mety hoe miditra dia hivoaka Madagasikara ihany sa hoe. Izay no vinavina izany hatreto e. Miditra izy amin'iny morontsiraka atsinanana iny. Izany hoe any amin'ny distrikan'Antalaha dia hivoaka izy aty amin'ny distrikan'ny mety ho Toamasina ihany izany an, izany hoe miditra kely izy izany an, mety mahazo an'i Soanierana Ivongo dia Mandritsara dia mivoaka indray aty amin'ny distrikan'i Toamasina aty izany any amin'ny raha zoma izy miditra, sabotsy ho vinavinaina izay fivoahany izay.